Feno dia feno ny fandaharam-potoanan'ireo délégation avy amin'ny voamierany ranomasimbe indiana tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izay tarihan'ny filohan'ny COI ny ministra ny raharaham-bahiny Mauriciana Arvin Boulel ny zoma teo no noraisin'ny filohan'ny fahefanavan'ny teteza mity izy ireo rehefa nanao fitsidihana amin'ny fomba fifanajana teny amin'ny lapam-panjakana Iavlo notronon'ny ministra ny raharaham-bahiny malagasy Yvette Sila sy ny masevo frantsay Jean-Marc Chataignier. Ny resaka sordalana efa navoaka ny SADC no isan'ny votoatin'ny fionana tamin'ny ireto délégationna ireto zava-dehibe iny feuille de route iny araka nambaran'izy ireo taorian'ny fionana tamin'ny flo ary tanjona ny idiran'ny Madagasikara aingana any amin'ny fifidianana madio sy mangarahara amin'ny 20 Mey avy izao ny fotoana tsy ofisialy voafaritra hatreto fa hanatanterahana ilay fivoriana tsy ara-potoana handanian'ny SADC manokana ny raharahan'ny Madagasikara araka ny nambaran'izy ireo. On va avoir des rencontres avec beaucoup des acteurs politiques et on a eu une très bonne rencontre avec le président de la Haute Autorité de Transition. On a été à l'écoute, on est là pour alimenter la SADC. On connaît bien l'importance de cette feuille de route qui a été paraphée et nous sommes là pour soutenir le peuple malgache et nous sommes là et prêts pour épauler le peuple malgache pour que les élections soient libres et transparentes. Et c'est l'assurance que nous avons eue aujourd'hui, et avec raison et avec force de la part du président. Et on connaît bien aussi la prière du peuple malgache, c'est-à-dire qu'ils veulent que les élections aient lieu dans un délai respecté et que ça doit être la propriété du peuple malgache. On va envoyer les signaux très forts à la SADC et je sais que la feuille de route a été bien appréciée. On connaît bien qu'il y aurait une réunion extraordinaire du sommet des chefs d'État. Il y a une date provisoire du 20 mai, mais l'île Maurice va être là-bas, comme l'île Maurice a été toujours en tant que membre de la SADC, de l'Union africaine, de la Commission de l'océan Indien. On va être là-bas pour épauler ce processus, et pour dire qu'on alimente le travail bien fait par la SADC et qu'il faut donner la chance au peuple malgache, de revendiquer ses droits et à travers des élections libres et transparentes. Ikeny ireto eo anivony niseho ireto araka izany ilay tondrozotra vita rangimpo iny omaly sabotsy dia niona tamin'ny prime ministre lehibe ny gouvernementa ihany koa izy ireo ary noraisin'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Yvette Sila moa ireto délégationna ireto tamin'ny fotoana nahatongavany teto Madagasikara ny alakamisy teo. Nisongadina ihany koa tamin'ity herinandro ity ny filan-kevitry ny ministra voalohany nataon'ireo mpikambana amin'ny gouvernementa ny fampiresim-pirenena ny alarobia teo. Notsahiviny filohan'ny fahefanavan'ny teteza mita izay nitarika izany fa ny gouvernementa ny firaisam-pirenena dia voafetra amin'ny fanatanterahana ny raharaha andavanandro. Voaresaka ihany koa no mahakasika ireo raharaha izay tsy azahoan'ny ministra mandray fanapahan-kevitra. Isan'izany ohatra ny fandrarana ny fanomezana ho an'olon-kafa ny hitanam-panjakana na eny amin'ny vondrom-bahoaka paritra Tsinjaram-pahefana io na amin'ny sehatra hafa ho fikajiana ny fananam-panjakana. Voarara ihany koa ny fivoahan'ny ministra any ampitan'ny ranomasina indrindra fa raharaha-panjakana no atondi raha tsy antony manokana nahazoana lalana avy amin'ny prime ministre sy ny filohan'ny fahefanavan'ny teteza mita. Tsy mahazo mifanaraka amin'ny famoaham-bola-panjakana mihoatra ny €100 tapitrisa ariary ihany koa ny ministra fa tsy maintsy mahazo ny fankatoavan'ny prime ministre sy ny filohan'ny fahefanavan'ny teteza mita raha vao mihoatra an'io ny sandambidy na saran-draharaha amoahana ny vola-panjakana. Ny hanatsarana hatrany ny fitantanam-bola-panjakana moa no tanjona amin'izany. Ity politika ity izay notsahivana ihany koa teo am-pivorian'ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny alarobia fa nahazahoana fankasitrahana avy amin'ny banky iraisam-pirenena satria nahafahana nanana ambany hatramin'ny $20 tapitrisa ny taona 10 Voarara ihany koa ny ministra amin'ny fanomezana alalana amin'ny lafin-draharaha isan'ny tokony ka isan'izany ny fahazahoan-dalana hitrandraka reny ankibon'ny tany ny anjono na ny hoe antsetra amin'ny fifandraisan-davitra sy ny andraraha amin'ny aino amanjery. Ny fifampiraharahana amin'ny any ivelany ihany koa dia nandrarana ny ministra ao anatin'ny gouvernementa raha tsy nisy ny fanomezan-dalana avy amin'ny fivorian'ny filan-kevitry
ministre tsy mahazo manao ny antsoina hoe compte de dépôt ihany koa no mpikambana amin'ny gouvernement ary tsy mahazo mizaka manana fitaovana toy ny fiara vaovao raha tsy mahazo lalana avy amin'ny premier ministre na ny filohany fahefanavy ny tetezamita voarara ihany koa ny ministre amin'ny fandraisana didim-panjakana na didim-pitondrana izay mety hiteraka vesatra amin'ny vola mpanjakana ny fanapahan-kevitra rehetra mety hanome tombo-andainy sy tombontsoa manokana ho an'ny mpandraharaha eo anivon'ny fanjakana ho ihany ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra dia miandry ny fitondram-panjakana amin'ny republika faefatra tsy mahazo mandray fanapahan-kevitra momba ny fampiantonana na fanafoanana fandoavan-ketra na aba ihany koa ny ministra amin'izao gouvernementa izao toy ny eny amin'ny faditseranana raha tsy mahazo alalana manokana teo anivon'ny filan-kevitry ministra nivantana ny fivorian'ny filan-kevitry ministra amin'ny fandrarana ny fampiasana ny anaran'ny filohan'ny fahefanavy tetezamita na ny vadiny ny filohampanjakana tetezamita dia mifandray mivantana amin'ny ministera amin'ny alalan'ny taratasy ampitaina amin'ny sekretera general ny fedidina ny filohan'ny tetezamita na amin'ny mpiaramiasa akaiky aminy voarara ihany koa ireto mpikambana amin'ny gouvernementa ireto amin'ny fampiasana fiara manokana mpisava lalana eny an-dalana ary ny fiara ampiasain'ny ministra amin'ny asa-panjakana na ny fiara-panjakana ampiasainy dia tsy azo ny entina amin'ny raharahany manokana indrindra amin'ny alina ny rary koa raha nyrary ny filohan'ny fahefanavy tetezamita raha toka ny mpikambana rehetra ao amin'ny gouvernementa ka isan'izany ny premier ministre raha manapa-kevitra ka mampienatra ny amin'ny 520 isanjato ny karamany mba hitsinjovana ny tombontsoam-pirenena araka ny vaovao moa dia nanaiky izany avokoa ny mpikambana rehetra ao amin'ny gouvernementa itsy ankilan'izay ny alarbi teo ihany teny amin'ny CNI teny alarbi firosoana amin'ny fifidianana fantatra fa ho tanterahana tao anatin'ny fabolana ny fandrafetana ny lisym-pifidianana vaovao izany hoe anoany amin'ny 5 jolay anoany raha toa ka ny 5 marsa teo no nanomboka ny asa momba izany manomboka amin'ny fanisambahoaka izay ho tontsaina tao anatin'ny 3 volana izany ary ifarana amin'ny fahatongavan'ny kara-pifidianana vaovao any amin'ny mpifidy isan-tokantrano ny vinavina satria anaovana navitana mety avitana nylay refontsy zany na le fanavaozana teraka n'izy mpifidianana dia ao anatin'ny efa-bolana dia ny repera amin'izay dia hoe any ampelantanany mpifidy ny kara-pifidianana vaovao le fanasana mpifidy zany mazava loatra fa tokony ho vita ao eo amin'ny 3 volana mahery tamin'ny nanomboka tamin'ny faha-10 volana marsa iny zany dia aorianan'izay mazava loatra fa hiditra amin'izay ilay impression resahana nivon'ny centre informatique régional dia ivoaka le kara-pifidianana roa volana mialohan'ny fifidianana iverina tao ny 17 septambra ho avy izao araka izany raha toka tsy mivy datim-pifidianana io dia efa azo ny kara-pifidianana ny mpifidy tsirairay ho fanatanterana izany dia nanao tatitra sy nivory teny amin'ny fiben'ny CNI alarbi ny tompona andraikitra kara-pifidianana na ny agent électoraux ho an'Antananarivo renivohitra ho an'ny any amin'ny faritany kosa manomboka rahampitso alatsinainy izany dia tokony efa samy aharay ny taratasy mpanisana ny mpifidy avy izy ireo manerana nosy araka ny fanazavan'ny CNI araka ny voafaritra ilay feuille de route moa dia manampy amin'ny fikarakarana ny fifidianana ireo matianina avy amin'ny fikambanana iresa-pirenena samihafa sy ny firenena mikambana mandra-piandra izany efa manomboka ny asan'ny CNI amin'ny maha-commissionna mahaleo tena azy mitoetrany kosa ny faneho-kevitra maro samihafa ankehitriny manoloana izay iverin'ny mpanao politika fa mety ho fitarazoana amin'ny famahana ny olana misy ankehitriny isan'ny naneo hevitra ny sefafiny alatsinainy teo mbola ao anatin'ny krizy ny firenena amin'izao fotoana izao araka ny fahitany ity sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena ity ary tsy miroso araka ny tokony ho izy ny famahana ny olana mbola misy ny mpanao politika izay manao takalonaina ny vahoaka malagasy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny tokony hanapa-kevitra avy hatrany ny fitondrana mahefa ho hatrany ny sefafi ary anatanteraka mialohan'ny faranty taona ity ny fifidianana ny sefafi dia resaka fifidianana ihany raha firenena tandalantsika raha mametraka rafitra raha fitondrana indrindrandrindra dia tsy maintsy mandalo amin'ny fifidianana ny atongavanany zao korotana rehetrarehetra zao hoe ahoana ny fomba azahoantsika fifidianana mangarahara sy maneho tokoa ny hevitry ny vahoaka fa ny fifidianana ihany ny lakle any olana mety sarosarotra ny mahita ny tena fanalahidy tena mety fa dia io itsakilan'izay moa dia ny fampiarana ny lalam-panoren'ny republika faefatra izay efa nakana ny hevi-bahoaka no tokony tohizana hatramin'ny farany hoy ny sefafi rosotsika amin'ny famahana le krizy ary mbola ao araka ny teneniko hoe mbola manamafy zay hoe mbola ataon'ny mpanao politika politisianina takalonaina ny vahoaka sy ny firenena malagasy amin'izao tsika ny teny zao izay zany a manamarika
tao anatin'ity reto fanambarana maromaro reto ary hatramin'ny voalohany taona hoe midingana zay vita ary nakana ny hevitry ny vahoaka marina fa be deabe ny azo kianina tamin'izay fomba nakana ny hevitry ny vahoaka ary nareo mpanao gazety mahafantatra tsara an'izany fa nakana ny hevitry ny vahoaka tamin'ny référendum dia nidingana fandaniana ny lalam-panorenana repoblika fahaefatra nahoana ary tsy mbola nisy namoaka mihitsy nge feo laza hoe tena hoe tsy nety ny fifidianana iny araka ny teneko hoe tsy lavorano izy be deabe ny azo kianina fa ny vahoaka dia efa natsona nasaina ny fidy dia nandany lalam-panorenana ny repoblika fahaefatra be deabe no azo atsaraina amin'ny lalam-panorenana iny fa iny nidingana vita tamin'ny folo sy roa arivo dia ahoana itsika ve ametraka tondrozotra no feuille de route dia le feuille de route aiza ho aiza no ametrahantsika azy amin'ny lalam-panorenana zay nakana ny hevitry ny vahoaka iny marina fa misy amin'le tondrozotra amin'le feuille de route mety azo arindra ihany amin'le lalam-panorenana fa amin'ny sefafi zany dia io aloha ahoana no ahafahana miaina ao anatin'io lalam-panorenana iny satria raha tsy zany dia ohatry ny fanaovana zinona n'le vahoaka malagasy natsona ny fidiany le izy tamin'ny alatsinainy farany teo moa no nampafantariny sefafi ny tahirikevitra fahasivy izay navoakany mirakitra indrindra ireo fanambarana samihafa navoakany ity sehatra ity nandritra ny taona folo sy roa arivo raha tia nandroso ny fanarenana ny firenena dia ny fiaraha-mientana no tokony imasoana fiaraha-mientana eo amin'ny mpitondra ny mpampiasa ary ny mpiasa izany araka ny nambarany syndika samihafa ivondronan'izy ireo ao anatin'ny lalam-panorenana dia misy ny fananganana ny filan-kevitra sosialy sy toe-karena nefa amin'izao fotoana izao dia tsy mbola misy ny rijateny mahakasika izany io no isan'ny antony ivorian'ireto syndika isan-karazany ireto ny alarobia teo ao anatin'ity fionana ity dia efa tokony ivoaka ny drafitra ananganana io filan-kevitra eo izay hoentina ihany koa manoloana ny ambaratonga mpahefana samihafa eto amin'ny firenena raha ny nambarany teo anivon'ireo syndika dia miankina amin'ny fifampizarana traikefa ihany koa no anaovana izany ka izay indrindra no iarahana miasa amin'ny maorisiana izay efa nahatsangana ny filan-kevitra ara-toe-karena sosialy any amin'ny zareo no tsy pihain'ny syndika nandray anjarana nandritra ity fiaonana atao amin'ny mpanorama ity ihany koa fa tsy isy ny fanitrana ho foana raha tsy misy ny famoronana asa hojerena araka izany ny politika tena mety eto amintsika eo amin'izay sehatra izay andray anjara avokoa ny vondrokely rehetra ny gouvernemanta sy ny mpitondra ny mpiasa ny mpampiasa ka hiaraka anintsy izay politika ny famoronana asa izay ity fionana nataony alarobia teo ity moa izay namory mpanao politika sy mpitondra fanjakana maro miaraka amin'ny syndika na io ny mpiasa na ny mpampiasa ary niarahana ny asa tamin'ny fondation Frédéric Ebert ihany koa mbola manakery amin'izao fotoana izao ilay fampiatonana ny fitrandrahana ny azo sarobidy toy ny bois de rose ireo azo hafa izay no raisin'ny fitondram-panjakana mba ho fampanaraha-penitra sy fanadiovana ity sehatra ity isan'ny manary volabe izay tokony hiditra ao anatin'ny kitapom-bola-panjakana Antsoatsy ny fisiana ireo fitrandrahana antsokosoko izany izay fantatra fa mbola miamahazo vahana indray tatoato akoatra ny faritra Savasy Analanjorofo dia faritra Mena ihany koa ankehitriny ny ao Toliary isan'ny mbola azahoantsika fanakianana mafy ny tsy fifehizana ny azo sarobidy ankehitriny araka ny fanazavan'ny minisitra. Ho an'ny minisitra dia ny tsy mbola fahaizana mifehy ny fivezivezen'ny azo no mahatonga an'izany. Azo atao tsara ny mandray ny andraikitra eo anivon'ny faritra amin'ny adina amin'ity azo sarobidy ity. Azoko marina fa io no mbola ananantsika fanakianana maro na ny velany na eto an-toerana ny mbola tsy fehezantsika tanteraka ny fivezivezen'ny azo sy ny fanonjanana ny azo antsokosoko makany velany. Tsy ho isy azo afaka ivezivezy miainga makany Maroantsetra mandalo Mananara tonga ny Analanjorofo dia tonga ny Toamasina ka tsy misy manakana tsy azo eritreretina zany miainga ny Vangaindrano ka tonga ny Fort Dauphin tsy azo eritreretina zany fa matoa tratra ro azo ro dia nisy ihany ny fandraisana andraikitra ataondreo tompona andraikitra maro. Noho izany dia anao hitsika miaramila iadina amin'ny aferan'ny azo sarobidy ny fanjakana. Ny ezaka mbola ho tanterana Antsoatsy dia ny fanaovana ratissage ary mety anana endrika miaramila ireo ratissage ireo anatin'ireo ala voaro izay nanapahana ny azo nefa mbola tavela ao anatin'izany ala zany ro azo ireo. Zay ohatra mbola misy any faritra Mananara, faritra Maroantsetra, any faritra Marojeje, any faritra Sava isan-karazany ireny mbola tokony atao ratissage
sady amongorana nireo olona mbola manana fahasahina kapa ary indrindrandrindra mba hirovana ireo faritra ireo ho faritra mena tsy ho azo idirana raha ohatra ka ikapa na tongavana eo. Isy ihany koa etsekilan'izay ny fanaraha-maso atao amin'ireo seranatsambo rehetra indrindraindrindra ny Automasina, Fort Dauphin ary Tuliary. Raha total dia eo amin'ny 2740 ny Andramenana ny Bois de Rose tratra tany Sava, 470 isa tany Analanjoroa, 520 isa tany amin'ny faritra Atsinanana ary 700 no tratra tany amin'ny faritra Anosy. Tsy ho ela dia ampiasaina avokoa ireto fitaovana novidiana tamin'ny volam-panjakana ireto eo amin'ny tontolo ny fanatsarana ny serasera fa indrindra ny hainao manjerim-panjakana. Tamin'ny alalan'ny fanalahidy izay nananany ministeran'ny fifandraisana ara-dalàna no namoahana ireto conteneur ireto. Roa taona taty aoriana natongavany teto Madagasikara. Fantatra fa fitaovana nafaran'ny fitondrana malagasy ho fanatsarana ny televiziona sy ny radio-pirenena izany. Noho ny savorivory politika nisy teto amin'ny firenena nefa dia tsy afaka nanao izany ny fitondrana. Émetteur avaly no fantatra treto fa afaka miasa avy hatrany hanatsarana ny fandraisan'ny mpijery ny radio sy ny televiziona malagasy. Atao anatin'ny andro vitsivitsy dia bataina ihany amin'iny faritra kely vondraka iny napetraka voalohany any Iosy araka ny hitanareo amin'ny kesikesy atokony eo zany dia faritra mihitsy hoe any Iosy le nitoerana ametrahana an'izy ireo dia ny any Iosy ihany zany no apetrakatsika voalohany. Araka filazan'ny manampaizana momba an'izy teo moa ny DIT dia mety mahatondraka any amin'ny rayon Savaivo moa ny rayon any amin'ny 100 km manodidina any mihitsiny ty émetteur ty zany hoe raha apetraka Iosy zany dia araka filazany teo zany dia mety tongatra any an-dranomasina any atsimo atsinanana mihitsy zany mety maharay ny radio sy ny televiziona malagasy. Ankoatr'izay tsy ampy izy reto fa mbola misy émetteur anankiroa tavelany amin'le nividianana azy. Ny filazan'le nividianana azy any Allemagne any dia hoe noho ny antony savorivory tamin'ny taona 2010 no tsy nandefasany intsony an'le anankiroa fa 5 zany reto tavela tonga eto reto. Ary amin'ny fahatsiviny ary dia le nampiasainy ny fitondrana teo aloha teny amin'ny lapany avoloha tamin'ny korotana reny dia tsy tazena lehany noho ny avy eo. Na dia volam-bahoaka aza no nividianana ireto dia fantatra fa nisy tamin'ireo fitaovana ireo no novidinina mba ho ampiasain'ny televiziona MBS araka ny fanazavan'ny ministra ihany. Ankoatra izay dia navoakan'ny ministra teto fa nisy halatra mahatsiravina tamin'ny fividianana ireto entana ireto. Raha ny voalazan'ny taratasy dia 20 millions d'euros noho ny volam-panjakana zany navoaka efa voaefa mihitsy zany amenan'le fournisseur allemand tamin'ity zavatra ity. Rehefa nataony efa fanadihadiana fony tenako mbola tery amin'ny andraikitra ny seraseran'ny fiadinan'ny fahefanavany tetezamita dia fantatra fa 4 millions d'euros fotsiny tena vidin'izy ireo. Zany nisy olona nakavola 16 millions d'euros ambony tao nakambony apanga. Zay aloha ny ray dia ny ray faharoa nisy tetika ihany naika ao atao tamin'izany fotoana zany tamin'ny fitondrana teo aloha. Raha antsika mahita izy eo zany fa miray ao anatin'io vata be ao io le fitaovana raitra émetteur sy ny rehetrarehetra mikasika momba an'izany ho atokana zany hanatsarana ny TVM sy ny RNM raha Madagasikara. Fa ao anatin'ireo vata vy be sy ny vata kakazo ireo koa dia misy fitaovana ihany koa raitra ikambana amin'io RNM sy TVM io naika atao an'ny MBS televiziona sy MBS radio. Taorian'io fijerenany fitaovana ampiasaina ao amin'ny televiziona sy ny onjam-pirenena io dia nisy ihany koa ny fionana tamin'ireo lehibe sy tompona orinasa misahana ny serasera na ny patron de presse niompana betsaka tamin'ny fifampiresahana momba ny tontolon'ny serasera sy ny fanatsarana ny vokatra hibakany amin'ny mpiaino sy ny mpijery ary ny mpamaky ny votoatin'ny fionana. Andrasan'ny rehetra kosa ny fanadihadiana mahakasika ireo vola 9.0 tapitrisa euro izay nisy nanodikodina izany tamin'ny fotoanany fitondrana teo aloha tamin'ny fividianana ireto fitaovana ireto. Andrasan'ny rehetra raha teo ny mangarahara mahakasika izany. Mangarahara izay isan'ny ezahany ao anivon'ny zandarmeri-pirenena amin'ny fampahafantarana ny vokatry ny asa ataon'izy ireo. Ireto 2.0 ireto no ao anatin'ilay tambanjotra anjiolay antsoina hoe bande des 12 izay nalaza teo aloha teo.
Fanafiana amin'ny tapediana enina amby roapolo no nataon'izy ireo nanomboka ny taona enina sy roa arivo hatramin'ny volana marsa farany teo izay nisamborana tsirairay azy ireo. Izy ireto no nanao ireo fanafiana nalaza tato ato tahaka ny teny amin'ny lehibe ny Media Consulting, ny concept Ambohimangidy, ny teny Ivato izay nisinina famonoan'olona Mahatsiravina, ny teny Ambavahady Tokana, Ampitatafika, Alasora, Vontovorona, Itosy sy ny toerana hafa. Araka ny fanadihadiana nataon'ny mpitandro filaminana dia olona 5 no efa matin'izy ireo ary zandary iray naratra. Efa nisy ihany koa ny fanafiana izay nokasain'izy ireo natao tany amin'ny faritany. Polisy iray sy miaramila roa no fantatra fa mpamatsy sy mpamanofa basy amin'izy ireo ary miaramila iray hafa isan'ny mpandrindra ny asa fandrobana. Jiolary Raindainy kosa ny ambiny. Ny 9 mars 2011 zany tokotokony tamin'ny 5 ora sasany hariva dia nahazo vaovao zany afatao kompani Antananarivo Ville araka tamin'ny brigady Itosy ny fisiny solo-paingitro nareo ilay solo-kaka madeha ny Ambohidrapeto. Natao moa ny intervention zany dia nandritra an'izay fotoana izay no nisy fitifirana azy. Izy moa tsy maty tamin'ny fotoana io voty amin'ny kibo. Misy maromaro izy ireo mivarotra charbon ny anankiroa dia le chauffeur-na taxi be ny anankiray dia misy gendarme voatifitra tamin'ny andro io. Voasambotra moa izy 20 lahy zany amin'izao fotoana izao ka ny ray amin'ireo dia polisy. Io moa dia nisy ny fiaraha-masa, nisy le convention zany natao teo polisy sy ny gendarmerie teo faritany Antananarivo, zay no nahatonga ny commissaire central adjoint tonga eto. Fa nisy zany ny fiaraha-miasa niarana tamin'ny polisy nakasika anazy io dia misy maramila anankiroa. Ny le mpitandro ny filaminana zany dia ny anenjehana azy zany dia ny fanomezana basy amin'ireo andian-jiolary eo. Dia misy maramila anankiray ny participe mihitsy zany izy tamin'ny attaque ireo. Basy pistolet roa sy kalaknikov 3 no ampiasain'izy ireo ka ireo miaramila miaraka aminy no mampanofa ny basy izay avoakan'izy ireo sy averiny ao amin'ny toby. Ankoatran'ny famonoan'olona dia vola 5 sy iray hetsy amin'ny 20 tapitrisa ariary no efa norobain'izy ireo. Ny iray amin'izy ireo izay mivarotra kapila manjelatra kosa no manao ny asan'ny pitsikelo mijery mialoha ny toerana na ny tanàna na ny olona ho tafiana. Aminao zany izy zao dia tonga izy dia manatitra alainy le tonga izy manatra an'le CD dia mivarotra CD aminao izy dia alainy namany ianao dia miapimiditra ohatrany mijery an'le CD masony zany any amin'ny zavatra hafa ny masony. Tonga iteny inevatra izy rasa namanao dia izy amin'izay no mitondra an'le olona manafika. Dia rehefa amin'le fotoana ianafiana azy ary izy rehefa anatin'le fotoana fanafiana zany soit izy misaritafa soit izy tsy miditra fa miambiny ambiny ety avela. Iray hetsy hatramin'ny 4 ariary kosa no fa ny basy ampiasain'izy ireo. Araka ny fanazavana mpitandro filaminana ihany ankehitriny miaramila 3 sy sivily 2 hafa praitsy kombakomba amin'izy ireo no mbola karoina tahaka izany ihany koa ny tena fohy be na ireo mpitrandraka ny rongony any fotony eto amintsika. Saron'ny mpitandro ny filaminana ihany koa mantsy ny tambajotra rongony izay isan'ny lehibe teto Antananarivo renivohitra nanana ny fohy be ny teny Anosy Vavaka Ambohimanarina. Ilay karazan-drongony antsoina hoe chanvre indien na fantatry ny maro amin'ny hoe cannabis sy ny marijuana ireto rongony tratran'ny gendarmerie pirenena ireto. Rongony raviny efa maina sy vovony efa voatoto fitokony milanja 50 kilo eo sy sigaran'ny rongony efa voninao foana misy 570 sy 500. Avy any Ambovimbe no fiaviany ireto rongony ireto araka ny fanazavana mpitandro filaminana. Olona enina ny voasambotra noho izany hatramin'ny ity herinandro ity. Zava-dehibe ny fanomezam-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapoka na ahafahana ny sambotra azy ireo. Efatra avril 2011 dia nahazo zany loharan'om-baovao avy amin'olona fa teny Ambohimanarina teny zany misy mpambongady rongony. Nahazo zany zay alalana fizavana avy any amin'ny tribunal ny zavana amin'ny tranony. Rehetra ny fizavana amin'ny tranony zany dia nahita zany zahay fitokony na rongony dia 570 sy 500 karoty rehitatsika ireo moa zany izy ireo 575 dia raha araky ny fanadidina natao zany dia avy any Ambovimbe zany rongony ireo no miainga sika ho amidy amina mpanjinjara zany eto Antananarivo renivohitra. Izy ity moa dia ezaka be satria nisan'ny anjara asan'ny gendarmerie zany mifetiny amin'ity resaka rongony ity dia ireo zany izy ireo tratra mpambongady anankiray teny Ambohimanarina. Araka izany dia ny tanorana Antananarivo renivohitra no tsena nikasana anaparitana ireto rongony ireto. Araka ny famotorana natao tamin'ireo voaroeroy no nahafantarana fa 10 ariary ny vidin'ny sigaran'ny rongony iray
ary toerana maro eto Antananarivo miainga eny amin'ny fokotany hatreny Akatso no saika hivarotana izany. Araka ny fanadihadian'ny mpitandro filaminana dia samy milaza ireto vehivavy telo sy lehilahy telo tratra teny Ambohimanarina ireto fa vao mianatra raha amin'ity fivarotana rongony ity. Tsy izy ireo ihany fa ny ampitson'io ihany zany hoe ny larobia teo dia nisy ihany koa olona hafa izay tratra niaraka tamin'ny rongony avy any Betroka. Araiky amby 30 gony indray ireo rongony tratra ireo rehefa nisy ny velam-pandrika nataony ny mpitandro filaminana. Nodorana avy hatrany ireo rongony ireo taoriany nahatratrarana azy. Ireo olona rehetra vao ireo kosa dia natolotra ny fitsarana. Azo lazaina araka izany fa namokatra ny mpitandro filaminana tamin'ity herinandro ity teo amin'ny famongorana ny zava-mahadomelona. Ny zava-mahadomelona izay isan'ny fahavalon'ny fanatanjahantena. Resaka fanatanjahantena voasokajy isan'ny mpandray anjara amin'ny fiadinany amboarany Afrika eo amin'ny fifaninanana mamily fiarakodia i Juda Sarila izay tompon-dakan'i Madagasikara farany teo amin'ny taranja ity. Fiara Subaru vaovao ny fantatra fa ampiasain'izy ireo amin'izany ka ny dingana na manche 10 no andraisan'izy ireo anjara. Na misy aza ireo enjana amin'ity fifaninanana ity izay andray anjara amin'izany dia fantatra fa azo fehezina avokoa ny ankamaroan'ireo mpifaninana araka ny fanazavana nentin'ny Juda ny alakamisy teo. Zany le situation anay nisy nividy zany les tomobiles les nanovanay championnat de Madagascar teo. Donc ça veut dire que maintenant on a le budget pour acheter une nouvelle voiture pour être, on va dire, le plus près possible de la dernière technologie zany. Dia ny contactanay zany aneny par l'intermédiaire de Didier Auriol zany efa nahita tany Tommy Makinen zany nahita automobile, donc compte tenu de leur relation zany dia efa niantso tany zany Didier Auriol hoe trouve-moi une voiture, prépare-moi une voiture pour des amis, pour un ami qui va faire le championnat d'Afrique. Dia efa nedala zany karakaranay ihany sady nedala miady vatra momban'le vidin'ny automobile zany ihany. Et puis en même temps, donc c'est sachant qu'il va faire l'essai de la voiture avec nous, hein, et avec Tommy Makinen, c'est un gage de, va dire, de moins que de qualité zany. Ny dingana amin'ity fiadinan'ny amboarany Afrika ity izay atao an'ny Tanzania, Rwanda, Mozambique ary ny ao Kenya moa zany izay anomboka amin'ny 20 aprilo avy izao no isan'ny andraisan'ny Juda Sarila anjara. Indray mandeha isam-bolana ity tsena mora atokana ho an'ny bekotro maro olatra ity. Isaky ny alatsinainy voalohany amin'ny volana no heverina anohizana izany. Hetsika izay toy hatrany ary iampy-tsena mora ho an'ny zokiolona hafa ihany koa. Mitovy amin'ny tsena mora rehetra na ny karazan'entana na ny vidiny. Ahazo tombony manokana araka izany ireo zokiolona manana ny karatry ny mpitolona 720. Ny eto Moramanga no anomboana azy. Apetraka ato anatin'ny roa volana kosa ny tsena mora ny bekotro maro olatra any amin'ny faritra hafa. Ny votoantony lehibe indrindra atao eto Moramanga moa zany dia ny fanatanterahana ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny falefana avy ny teteza mita hoe asiana tsena mora ho an'ny bekotro maro olatra eto Moramanga. Maimaimpona androany no toyany dia indray mandeha isam-bolana isy ny entana ohatran'ny fahitany amin'ny tsena mora rehetrarehetra ho atao tsena mora eto Moramanga ho an'ny bekotro maro olatra. Misy ny vary zany, ny siramamy, menaka araka ny hitantsika mahazatra eny amin'ny tsena mora any amin'ny faritra hafa sy any andrenivohitra. Ny vidiny ataontsika mitovy amin'ny any amin'ny tsena hafa ihany zany ny vidin'ny vary sy ny siramamy sy menaka 500 ny kilao an'ny vary, 510 ny litatry ny menaka ary 1000 ny kilao an'ny siramamy. Eto Moramanga ihany ve no isy an'ity hoe tsena mora ho an'ny bekotro maro olatra ity? Iezahana moa zany hoe isy any amin'izay toerana misy ny bekotro maro olatra rehetrarehetra nisy ny tsena mora ho an'ny bekotro maro olatra rehetrarehetra ity satria efa ampahafantarana antsika fa ny ao Antananarivo zany zao efa natomboka talohan'ny 7 ny volana Marsa ny tsena mora ho an'ny bekotro maro olatra dia tohiziny eto Moramanga ary toy any amin'izay faritra misy bekotro maro olatra amin'ity volana avril sy mai manaraka ho avy ity tanteraka daholo sy rehetrarehetra izay. Efa jato eo ireo zokiolona ato amin'ny bekotro maro olatra eto amin'ny distrikt'ny Moramanga no nahazo maimaimpona ireto entana amidy amin'ny tsena mora ireto amin'ny ity andiany voalohany ity. 3 mahery izy ireo manerana ny nosy. Araka ny fanadihadiana nataonay teto Moramanga manokana dia mbola mitokantrano avokoa ny 100 mahery ny ireto bekotro maro olatra ireto ary eo ireo manana zanaka manampy azy, eo ireo izay tsy manana izany. Eo ihany koa ireo tena mizaka tena irery amin'ny fameloman-tenany ka ny vola fisotrondrononony amin'ny mahampitolo ny 720 azy izay raisy ny isan-telo volana no tena ivelomany ny ankamarony. Tsy vitsy araka izany no sahirana amin'izao fantoerana izao. Zany hoe izay roa zany efa mipetraka irery fa ny ankizy efa lehibe efa manatokantrano daholo
Amin'ny tokantrano daholo zany le ankizy efa mana-tokantrano. Ahoana ny fomba etrehanareo ny fameloma-tenanareo isan'andro? Mazamazana ihany kanefa mba mandray pension ihany zay isam-bolana na dia tsy ampy aza mba misy kely mba nanana ihany. Ao amin'ny 100 taona ao. Firy taona ny vadina? Eo amin'ny takatoko ny avenima taloha ny avenima. Ya, mbola mitokantrano ve nareo zao sa miaraka mipetraka amin'ny ankizy? Mbola mitokantrano. Mbola mitokantrano itsy zay io. Dia manahoana ny fiatrehanareo ny fameloma-tena isan'andro amin'izany hoe efa antitra na azo taona ohatranareo nefa mbola mitokantrano? Ny fitsainay dia mianonay eny no hoaninay eo. Ireo zanakay ireo miasa dia ireo miasa ivelomanay. Misy le tsena mora zany zao atomboka ho anareo. Inona no mety ho fiantraikan'izay amin'ny fiainanareo andavanandro? Ny fipetraka izay vidy laoka, vidy laoka, kafe, siramamy, indrindra fa miampy eo ny vary. Araka izany, manamaivana ary manampy amin'ny fiatrehan'izy ireo ny andavanandrony ity tsena mora ho an'ny Bekotro maro olatra ity. Ity no tsena mora fa iraiky mifitipolo manerana ny nosy. Ary tsena mora voalohany ho an'ny Bekotro maro olatra izay tanteraka herinandro taty aorian'ny nampanantenainy ny filoha izany. Nanatrika ny fanokafana izany ny solon-tena-mpanjakana avy any amin'ny faritra Laotra Mangoro sy ireo tompon'andraikitra samihafa avy amin'ny tetikasa tsena mora. Taorian'ny nisokafan'ny tsena mora ho an'ny Beantitra ny alatsinainy teo dia isan'ny nisongadina ihany koa ny teo amin'ny lafiny sosialy ny fahafatesan'ny olona 12 tany Toliara vokatry ny fihinanana trondron-dranomasina antsoina hoe geba. Araka ny vaovao ofisialy farany dia 420 no isan'ireo niditra hopitaly hatramin'ny zoma atoandro farany teo. Araka ny vaovao avy amin'ireo namana mpanao gazety amin'ny tsy miankana any an-toerana ihany koa sanefa dia eno fa niampy izany hatramin'ny zoma hariva. Na izany azy hatramin'ny sabotsy teo dia fantatra fa efa nisy 580 na le fanody rehefa hita fa ny atomombana ny fahasalamany. Poizina vokatry ny fihinanana trondro karazana lomotra na alga izay tsy zakan'ny vatan'olombelona ny anaty ranomasina no antony nidiran'ireo olona marobe ireo hopitaly ary namoizana iny olona iny koa. Efa fotoana tokony ahafahana mihinana ny geba ny volana aprily tahaka izao isan-taona araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra tany an-toerana saingy tamin'ity indray mandeha ity dia hita fa nisy fiovana izany ka nahavoafitaka ireo izay nihinana ireto trondro ireto. Ny fiovaovan'ny toetrandro no antony nambaran'ireo manam-pahaizan'ny fahasalamana izay nijery izany tany an-toerana fa antony azo antoka indrindra. Avy hatrany dia nijery akaiky ny zava-nisy tany an-toerana ny mpitondra fanjakana isan-tokony nahitana ny mpikambana avy amin'ny gouvernemanta tany an-toerana ihany koa ny solontenany avy eo amin'ny filan-kevitra ambony ny teteza mita avy any amin'ny faritra Atsimo iny. Araka ny hevitra novohitra tamin'ny filan-kevitra ny minisitra farany teo moa dia nisy ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana roa hetsy ariary isaky ny fianakavian'ny namoiniainy sy 10 alina ariary ho an'ireo marary tsirairay ary kidoro zato ho an'ny hopitaly be ny Toliara no ity trangam-piarahamonina namoizana iny olona ity. Andrasana moa ny fanazavana ofisialy avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministera ny tontolo iainana mahakasika ny fepetra raisina manoloana izany.